Indro koa soary aroso amintsika ny lohateny misongadina ao anatin'ny gazety so Hivoaka amin'ny rahampitso ny laharana fa 1 sy 700. Niarako taminao niarady fangaty fampitantana tsy ny fandao. Palitao lava sy malalaka izany indray no lamodin'ny vehivavy entiny ity laharana ity amintsika. Eo amin'izay lamody izay ihany dia ampahafantarina antsika ato ny vokatsoa entin'ny arina na ny saribao eo amin'ny fikojakojana ny endrika sy ny vatana. Tsy mifanalavitra loatra amin'izany ny fikojakojana ny fahasalamana, koa torohevitra vitsivitsy vaovao indray no entin'ny gazety so ahalalana ny marina sy ny tsy marina eo amin'ireo zavatra fampiasantsika andavanandro. Torohevitra hafa ihany koa ny momba ny fifahadin-kanina mba hiadiana amin'ny fahanterana. Ireo vaovao maro samihafa mahavariana maneran-tany hatrany kosa no hitanao amin'ny pejy 7 toy ny mahakasika ny pizza 5 graal ohatra sy ny maro hafa. Amin'ny fiteny frantsay no hitondrany mamasoa ny diapeniny ao anatin'ity laharana ity, izay nampitondray ny lohateny hoe si Dieu n'existait pas. Mitohy amin'izany kosa ary mifandraika amin'ny lohevitra io ihany ny fanontaniana fitsapana entina amintsika manao hoe mino anao va ianao. Ny momba ny paoma sy ireo nahandro mifandraika amin'izany indray no hiopana ny pejy 7 ary ny pejy farany kosa dia resahana amintsika ny lamodin'ny lehilahy sy ny vokatsoan'ny tsy fifohana zikara. Santionany andreo fa ho hitanao anatin'ity laharana so Hivoaka rahampitso maraina ity ny andindininy izany lohahevitra rehetra izany.